Ya, miarahaba daholo. Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Nani, ny lohateniny Tena Tia. Tononkira nosoratan'i Eja, ny mozika na ny feo nosoratan'i Tovo Jay. Dia ny tonalité A majeur na F dièse mineur angamba no tokony ho izy. Ok. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Zay ny anombohana azy dia rehefa avy eo miova indroa ny tonalité rehefa avy eo. Ok. Dia noho izany ilay izy tsy dia tena natao ho an'ny débutant firy dia mba haingana an'ilay lesona dia aleo tsy tononina ny anaran'ilay note tsiraidray ao anatin'ilay accord fa somary ataovy pause fotsiny raha ohatra ka tianao ho hita tsiraidray ilay izy. Ok. Ity ny C ampovoany, andao ary atomboka ilay lesona. F dièse mineur 7 ny accord voalohany amin'ny intro. Ity E ity mahatonga anazy hoe mineur 7. Ok. Dia rehefa avy eo E miaraka amina basse na G dièse. Ok. E miaraka amina basse na G dièse. Dia rehefa avy eo A majeur na ato zany. Ok. Dia rehefa avy eo misy mélodie zay. Ok. Iny a. Rehefa mitendry an'ity A ity zany ianao dia mitendry C dièse. Ohatry ny A majeur ihany zany izy iny. Ato ianao zao a. Dia rehefa avy eo. Ok. Dia rehefa avy eo mitendry D majeur. Ok. Henoy tsara iny E sy F dièse iny. Dia rehefa avy eo E sy A indray. Ok. Dia rehefa avy eo miverina A majeur. Zay. Averiko tsimoramora. Dia rehefa avy eo. Ok, jerevo tsara le graphique eo amin'ilay écran. Dia miverina daholo indray zay fa miakatra zay midina octave fotsiny ianao zany hoe aty ambony aty. Dia somary hafa kely ny feony rehefa mamarana azy, eto mbola mitovy ihany. Ok, eo mbola mitovy. Dia rehefa eo. Ok, mbola mitovy ihany hatreo. Fa rehefa avy eo miova le inversion le A majeur mamarana azy. Ok, ity zany tazomina. Zany hoe. Eto. Dia mijanona eo. Ok, A majeur, zay. Dia rehefa avy eo manomboka le tonony mbola mampiasa an'ireny accord ireny ihany izy. Ok. Raha toa ka lasa ny, ok, hitanao? F dièse mineur 7 dia rehefa avy eo E miaraka amina basse na G dièse dia lasa ny A majeur dia eto A miaraka amina basse na C dièse izany hoe ny tanana gauche fotsiny eto makato zay ny dia rehefa avy eo D majeur fisainanao rehefa tapitra le D majeur iny dia makato amin'ny E sus 4 ok ty A ty mahatonga anazy hoe sus 4 E majeur zao ohatran'izao dia makato amin'ny sus 4 zay dia rehefa avy eo F diminué 7 ireo teny mamiko ok iny a F diminué 7 ok. Ohatran'izao zao ny F majeur dia rehefa avy eo alatsaka demi ton ny troisième degré dia rehefa avy eo alatsaka demi ton ny deuxième degré dia mahatonga anazy hoe sept le be le septième note iny alatsaka indroa izany hoe aty zao ny septième note ny F dia alatsaka indroa dia maka ato amin'ny D zany ianao zay ok F diminué sept. Ireo teny mamiko. A miaraka amina basse-na E, ok? A majeur fa basse-na E. Dia eto misy accord anaky dimy. Ohatran'izao ny fanenony rehefa miaraka. Ndray iainanao. Ok? Iny a, D majeur ilay eo amin'ny indray dia I, A miaraka amina basse-na C dièse efa hitantsika ity, dia rehefa avy eo a, na B mineur 7 dia rehefa avy eo miverina A indray na nao ok dia rehefa avy eo E miaraka amina basse na zady E miaraka amina basse na G dièse zay le tananao droite ity zany. De miverimberina alohany, de zay vao miverina eo zany hoe indray aina, de zay vao nao. De ny basse mankato amin'ny D, C dièse, B, A, G dièse, de ampiarahana indray aina nao, zay. De miverina daholo indray regny a, fa rehefa mamarana an'le couplet voalohany izy de mamarana azy am'G dièse diminué, de ohatran'izao ny anaovany azy: tena tiako ianao. Eo mbola mitovy ihany fa rehefa avy eo a ty E ty a atao avadika D, de lasa G dièse diminué, ok, G dièse majeur, de alatsaka demi-ton ny troisième degré, de alatsaka demi-ton ny quatrième, ny cinquième degré, de lasa diminué zay. Tena tiako ianao, de rehefa eo zay, ok. De mankany amin'ny pré-refrain: raha misy anio any, C dièse sept, ty B ty mahatonga ny C E sept. Raha misy anio any, de rehefa afa milaza izany, G dièse diminué efa hitantsika ty, afa milaza izany, C dièse sept miaraka amina basse-na F, efa hitantsika le C dièse sept fa atao basse-na F fotsiny, ok. Afa milaza izany zao akory, F dièse mineur sept, tsy manay, D majeur, ok. De rehefa eo a tsy mitohy, A miaraka amina basse-na E, efa hitantsika koa ty. De rehefa eo mijanona eo ihany ny basse fa ny tanana droite, fitiavany sy ny ay, E sus quatre, efa hitantsika ty A ty mahatonga anazy hoe sus quatre. De rehefa eo atao E sept, ok, efa hitantsika koa ty teo, E, G dièse, B, D, ty D ty mahatonga anazy hoe sept. De manomboka indray ny fiverenana ny endrikao, A majeur, de rehefa eo fihetsikao, G dièse diminué, de eo fihetsikao, C dièse sept, ny angolanao, F dièse mineur sept. Ty amy progression na jazz ty ny atao hoe 7 3 6 izy ty, ok. Ty zao le sept, de rehefa eo ty le trois, de rehefa eo ty ny six, ok. Averiko: ny fihetsikao, ny angolanao, F dièse mineur sept, de rehefa eo accord vaovao, ny tenanao iny a E mineur sept, ty D ty mahatonga anazy hoe sept mineur sept, ny tenanao, A sept, A, de ty G ty mahatonga anazy hoe sept, ok. Ny tenanao rehetra, D majeur, afaka asiana filiriny koa ty, asiana an'ity C dièse ty izy de lasa D majeur sept, ok, zay tianao. Ny mombamomba anao, E majeur, de rehefa eo am'le etsetra, A miaraka amina basse-na B, ok, A majeur miaraka amina basse-na B, de am'le etsetra, D miaraka amina basse-na E, ok, D majeur miaraka amina basse-na E, etsetra etsetra, de rehefa eo E zany hoe. De miverina daholo indray le accord teo a, fa rehefa tonga eo am'le D anao, eo am'le hoe andraso firaiky vetivety zany, efa voatery, efa voatety ny fitiavako ka matoky, de eto a accord vaovao, tsy hoe accord vaovao moa fa accord miova, tsy ihany io ihany, A miaraka amina basse-na C dièse, de rehefa eo B mineur sept, ok, zany hoe tsy ihany io ihany fa B mineur sept, de rehefa eo odory ty a B mineur sept ihany izy ty fa miaraka amina basse-na E. Raha tsy tianao iny a de ataovy hoe D miaraka amina basse-na E le izy, ok, tsy maninona, D miaraka amina basse-na E, fa raha asiana an'ity B ty izy a de B mineur sept miaraka amina basse-na E, zay tianao. Odory ty a G add neuf izy ty miaraka amina basse-na A, ok, G add neuf na add deux fa basse-na A zay. Zoominao iny 4 mesures, de revy eo A add 9. Ok? Ah, ty B ty mahatonga anazy add 9. Zay. De miverina indray iny a, ok? Miverina indroa ny G add 9 miaraka amina basse-na A sy le A add 9 iny. De rehefa tapitra zay a, miova ny tonalité an'le hira, lasa B bémol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, de miverina 1. De andao indray ry hanomboka. G mineur 7 ny accord, ok? Raha sendra kivy, F miaraka amina basse-na A, de rehefa eo ianao, de B bémol, de rehefa eo a maka ton B anao, za D basse-na, zany hoe B bémol basse-na D. De rehefa eo inty E bémol majeur, nea F majeur, de rehefa eo G bémol diminué 7, olon-tianao. Ok, jereo tsara le accord ampiasaina, tianao, B bémol miaraka amina basse-na F, ok, B bémol basse-na F. De rehefa eo eto misy accord dimy mifanesy indray, sady namanao iny a E bémol majeur, sa D B bémol miaraka amina basse-na D, de rehefa eo C mineur 7 eo am'le nama, ok, ty B bémol ty mahatonga anazy hoe mineur 7, nama B bémol majeur, de rehefa eo nao F miaraka amina basse-na A, ok, F fa basse-na A na atao aty zay. De miverina indray zay a, fa rehefa mamarana an'le couplet faharoa izy, rehefa tapitra le F miaraka amina basse-na A, de atao A diminué, de ty F ty avadika E bémol, ok, zany hoe ohatran'izao le izy, toky tsotra izao, de rehefa eo tena tiako ianao, de rehefa eo zay A diminué, na afaka atao mineur 7 bémol 5 zay tianao, ok. De makany amin'ny pré-refrain indray, D7, raha mafy sy marary, ok, ty 7 ty mahatonga anazy 7, raha mafy sy marary, de rehefa eo ireny sedry ireny, A diminué fa hitantsika ty A, de alatsaka demi-ton ny troisième degré sy ny cinquième degré, de zay mahatonga anazy hoe diminué, ok, na afaka atao ohatran'izao koa izy a, mineur 7 bémol 5, raha mafy sy mahery ireny sedry ireny, ok, D7 miaraka amina basse-na F dièse na G bémol, mitovy daholo zany, ok, ohatran'izao zao ny D7 fa basse-na G bémol na F dièse, mety daholo zay iantsoanao anazy, olevona avokoa, G mineur 7, rehefa eo fa isika ro E bémol majeur, rehefa eo tsy fankato, B bémol miaraka amina basse-na F, ok, B bémol fa basse-na F, de rehefa eo iombona toko, F sus 4, ok, ty zao a ohatran'izao a, de rehefa eo ty D ty a avadika C, de zay mahatonga anazy hoe sus 4, ok. De mankany amin'ny fiverenana tonalité B bémol majeur, ny endrikao, B bémol majeur, de rehefa eo A diminué, ny fihetsikao, de iny a fihetsikao, D7, tsy mijanona elo am'le diminué zany ianao, zany hoe ok, de rehefa eo G mineur 7, ny ngolanao, efa hitantsika daholo reto accord reto, ny tenanao, F mineur 7, accord vaovao ty zao, ok, E bémol mahatonga anazy hoe mineur 7, ny tenanao, B bémol 7, ty A bémol ty mahatonga anazy hoe 7, ok, tenanao rehetra, E bémol, afaka atao E bémol majeur 7 koa ty E bémol ty atao D, ok, de zany hoe ny tenanao rehetra zay tianao na ato ny momba. zany. F sus 4, efa hitantsika ity. Jereo. Etsetra. B bémol miaraka amina basse-na C. Dia avy eo F majeur. Ok? Zay. Dia miverina daholo indray zay a, ankoatran'ny mamarana azy le am'le tsy anio ihany fa ho doria. Ok? Eo zao somary miova kely, andraso. Efa voatefy ny fitiavako ka matoky. Dia eto tsy mankany amin'ny F sus 4 ianao fa B bémol miaraka amina basse-na D. Dia zany hoe tsy anio ihany, ok? Efa hitantsika ity. Tsy anio ihany fa C mineur 7 o, dia C mineur 7 miaraka amina basse-na F. Ok? Raha tsy tianao iny a, E bémol miaraka amina basse-na F tendrena. Fa raha asiana an'ity C ity izy dia C mineur 7 fa basse-na F. Ok? Tsy anio ihany fa ho doria, B bémol majeur. Zay. Dia mankany amin'ny tetezana. Dia ny tetezana mbola mijanona B bémol ihany ny tonalité. Dia eto ilay misy an'le. Ok, misy mélodie kely. B bémol, C, D, F, dia rehefa eo E bémol majeur. Ok, E bémol majeur, B bémol miaraka amina basse-na D, dia rehefa eo C mineur 7, dia rehefa eo C mineur 7 miaraka amina basse-na F na E bémol miaraka amina basse-na F, izay tianao. Dia rehefa eo B bémol tazomina mesure efatra, 1, 2, 3, 4, dia miverina indray anao. Ok. Dia miverina indray iny fa somary hafa kely ny fitendriny anazy. Dia rehefa eo iny a E bémol iny fa eto miova. D mineur 7 ny tendreny. D, A, C, F. Ok. Dia rehefa eo C mineur 7, dia rehefa eo F7. Ok. Dia zay vao B bémol. Ok. Iny zany. Ok. Somary unique kely iny. Dia rehefa eo a miverina indray iny fa dia E bémol, dia rehefa eo B bémol miaraka amina basse-na D, zany hoe miverina amin'ny taloha, dia rehefa eo miverina C mineur 7, dia rehefa eo B bémol, dia eto amin'izay hiova ny tonalité an'ilay hira, dia misy accord anaky efatra, zany hoe dia rehefa eo F miaraka amina basse-na A, F miaraka amina basse-na A, dia rehefa eo tendrena haingana A, 1, 2, dia rehefa eo haingana be iny, zany hoe tonga eto A7, dia rehefa eo D miaraka amina basse-na F dièse, ok, D miaraka amina basse-na F dièse, dia rehefa eo F7. Ok, averiko iny couplet farany iny, azafady, iny phrase farany iny. Ok, dia rehefa eo mankany amin'ny C ny majeur ny tonalité, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dia miverina 1. Ok, dia ny accord voaloha C miaraka amina basse-na E. Ny endrikao, dia rehefa eo ny fihetsikao, B diminué. Ok, B diminué, ny fihetsikao, E7, efa hitantsika ity taloha, dia rehefa eo ny angolanao, A mineur 7. Ok, G mahatonga anazy hoe mineur 7. Ny angolanao ny teny, G mineur 7, somary mivoaka kely ny tonalité. Ok, efa hitantsika ity. G ny tenanao, C7, ty B bémol ty na A dièse mahatonga anazy hoe 7. Ny tenanao rehetra, F majeur 7, ty E ty mahatonga anazy hoe majeur 7. Dia rehefa eo ny mombamomba anao, G sus 4, ty C ty mahatonga anazy sus 4, ok. Ny mombamomba anao, de rehefa avy eo etsetra, C miaraka amina basse-na D, ohatran'izao zao C majeur fa basse-na D, etsetra etsetra, G majeur, ok. De miverina indray iny a, fa tsy C miaraka amina basse-na eo no tendrena fa tonga de ataony C majeur fotsiny. Efa voateny, efa voatefy. E7 de rehefa eo A mineur 7, ny fitiavako, G mineur 7, fa matoky, F majeur 7. De rehefa eo eto mamarana an'le hira am'izay izy a, tsy anio ihany, C miaraka amina basse-na eo efa hitantsika ty, de rehefa eo fa na ato. D mineur 7, efa hitantsika ity, D F A C, O do ry, C miaraka amina basse-na G, C miaraka amina basse-na G, O do ry, zay, C majeur. De zay le hira iray manontolo. Somary lavalava fa de misaotra anareo mazotoa mitendry.